Ahoana ny fomba nandraisanao anjara tamin'ilay kilalao? Fomba nandraisako anjara tamin'ilay kilalao a, hitako amin'ny page Facebook, page mandika, dia hitako ilay jeu ilay zanako nandray anjara. Dia inona ilay produit nividinao tao amin'ny page mandika? Produit nickel lave-vaisselle sy gel désinfectant, nickel ihany koa satria izy en promotion amin'izao fotoana izao. Ny antony ividianany koa an'ilay produit désinfectant a, satria moa ny ilaina be ny izy amin'izao toetrandro fisangonana virus izao, dia mety be a amin'ny fiainana andavanandro, mety amin'ny bakteria manodidina. Manahoana ny fahitanao ny servisy mandoka afa-po ve ianao? Afa-po tamin'ny servisy satria manao commande androany a, dia livreny ampitsy any dia